Ity vidéo ty dia atodiko manokana am'ireo olona zay nanao ny famotorana mahakasika ny fanafiana Rosonota ao Ambohibao. Itapoko itam-pirenena na ny ministre ny fitsarana dia niteny hoe tsy ara-dalàna iny, na ny influenceur anareo miteny hoe tsy izy iny, dikan'izay inona zany mbola andrasanareo tsy amerina ny zavatr'olona, mbola hany ny volan'ireo olona reo, victime reo olona reo. Dikan'izay nareo mpiaro ny olona sy ny fananany fa tsy ny olona ihany, misy fananan'olona any, vola, fitaovana, maninona mbola tsy averina hatramin'izao. Faharoa, fa maninona sa zay ve fomba fiasa amin'izao fotoana izao, sy hatramin'izay moa efa nisy hatramin'izay ity hoe olona nanao bavure na nanao tsy mety dia tsisy mesure niraisina momba aminy. Sa ve araky ny feoeniko mandehandeha ao ambony ao aminareo ao ho akisaka anaovana affectation fotsiny ilay manamboninahitra lefitra moa izy iny nanao an'ilay opération dia aprimina ny amin'ny sisitsisiny ihany pendant 2-3 mois ou 2 ans dia rehefa milamindamina ny tanàna dia apody. Za fa niteny taminareo fa zay hoe iverina eto foana raha mbola tsy mazava ty zavatra ity, tsy ampy fotsiny ny effet d'annonce lazaina amin'ny Facebook hoe dia tratra, fa tratra dia aiza mesure d'accompagnement aseho aminay hoe migadra ilay olona nanao an'ilay izy tahaka nataonareo tamin'ny colonel Patrick, fa tsy resaka fotsiny avoaka ny ministre ny fitsarana aiza io olona io. Fa raha ny zavatra heninay à gauche à droite surtout avy eo aminareo ambony ao dia tadiavina kisaka omena affectation fotsiny le zalahy dia vita eo. Non, ny affectation tompoko dia resaka fandaminana azy fa tsy natao ho fandaminana fampanginana zavatra, ka dia mangataka izahay ny hanehoana zany mazava raha toa ka firenena tandalana marina Madagasikara. Sinon dia impunité ny anaran'izany, ary maniraka ny olona hoe il suffit manao mea culpa, il suffit mitapadapa fotsiny dia milamina io fa ny zavatra tsy restauré. Aza dino tsy misy pardon, tsy misy justice, tsy misy pardon sans justice, pardon zafady. Donc tsy ampy fotsiny ny miteny an'izy hoe tsy olona ato amin'izao io, tsy olona ato amin'izao, fa efa foatapoko ary efa hita hoe iza nanao azy. Fa maninona no tsy restauré-vanareo ny zavatr'olona, ary maninona no tsy hita ny mesure niraisina tamin'io manamboninahitra lefitra io fa tadiavina ho atao vitavita ho azy any. Saotra tompoko. Malala ny toetra raha misy eto anivon'ny firenena no ezahanay ny etsehana daholo ny ataontsika hoe ny tompon'andraikitra rehetra. Zay moa dia miara-miasa amin'ny mpitandron'ny filaminana izay isaorana ny zareo manokana amin'izay ataontsika hoe fitandrona n'izay filaminana izay. Ny eo ihany koa ireo police communale sy ny carte mobile dia nietsehana avokoa mba tsy hisiny izay ataontsika hoe sanatra avy ny vava ny hoe fahaverezana olona dia niezahana mba ho fandaminana sy ho sécurité dia nietsehana daholy izay carte mobile sy ny police communale ary ny eo amin'ny mpitandro filaminana izay misy eto amin'ny commune Alakamisy Vodivorona. Mankasitraka anareo nanantona dia mankasitraka ihany koa ny fandavan-tena ao amin'izay atao hoe afaka nantorehitra ho an'ny vahoaka izay. Ao anatina fisavorovoroana tokoa ny fiarahamonina malagasy ankehitriny, tsy ho an'ny eto anivon-tany irery fa nahatrany amin'ny faritra ary satria dia mia malaza na mia voizina eny amina tambajotra tseraseratra ny haino manjera ny resaka hoe alatr'olona, famonoan'olona, fandatsahana aina malagasy atao hoe fanahy iny. Raha pomban-drazana nataoko hoe resaka fomba aloha le izy, resaka solona angamba no atao hoe voalaza matetika na firesaky ny olona matetika mahakasika an'izay zavatra zay. Kanefa raha ny fomban-drazana malagasy aloha zany dia mazava be fa fady ho an'ny malagasy mandataka ain'olombelona zany. Ao anatin'izay fady zay mantsy dia ny malagasy na ny fomban-drazana malagasy dia mitandro ny aina
ary ny antom-pisian'ny fomban-drazana de zahana trany hitadiavana fahasoavana, hitadiavana fanambina. Dikan'izay zavatra zay aloha zany dia tsisy idiran'ny fomban-drazana mihitsy mahakasika ny sorona olombelona na fandatsahana ain'olombelona, fandatsahana ran'olombelona zay ezahana voizina eny amina tambazotra serasera na ny aina aman-jery. Ilay izy azo lazaina hoe tranga efa faheno izy io raha tany aloha tany samy nahita an'izany olona tradoza zany tsika tamina fiarakodia ary namoizana ain'olona maro. Nisy ihany koa ny fanampozinana tany amina hôtely, tany amina faratsinanana moa de sika nalaza zany fiampitana amin'ny ranomasina makany Sainte Marie zany zay toatsapa zany fa misy hatrany ny fanaovana sorona ny olombelona malagasy hatramin'izay fa tsy voizao kory. Raha tany aloha fahatsanatany raha ny lovatsofina dia tsy mbola nisy angamba zany hoe olombelona natao sorona zany fa olombelona namidy ho andevo angamba raha ny tantara na ny lovatsofina eno. Fa rehefa tonga kosa ny mena sofina moa filazandray atsika azy tany aloha dia nisy mpangalatr''olona natao sorona. Izany hoe raha ohatra ka zohina am'izay lovatsofina zay ny andraisantsika anazy dia kolotsaina vahiny angamba no azo ilazana zany atao hoe sorona olombelona zany na famonoana olona mba azahoana tombontsoa zany. Fandrazam-betsika malagasy na teto anivon-tany na ny tany amin'ny faritra de mbola tsy nanao sorona olombelona. Apetraka mazava tsara zavatra zay ho bataitsika avy hatrany aty amina fiainantsika am'izao fotoana zao zay zavatra zay. Izany hoe raha misy ny fahaverezan'olona na fandatsahana ain'olombelona dia tsy ho amin'ny tombotsoan'ny malagasy aloha zany mazava ho azy fa ho amin'ny tombotsoan'ny vahiny. Fa saingy mety misy ny malagasy zay mahazo tombontsoa na miraitsy kombakomba ho amin'ny fanatanterahana an'izay zavatra zay. Reny no mahatonga ny mpandana fomban-drazana amin'ny taona malagasy rehetra mba samy angataka na anatanteraka fomban-drazana na angataka amin'Andriamanitra arak'izay fomba fivavahany mba hitsara zay ataontsika hoe fandatsahana ain'olombelona zay satria sarobidy ary saropady amin'ny malagasy zany ain'olombelona zany. Eny fa na fahavalo ary teo amin'ny malagasy de tsy fomba mihitsy ny mandratsaka ain'olombelona satria nanana ny atao hoe famaizana amin'ny malagasy ho an'izay fahavalo izay. Mety ilaza ny olona hoe maninona ny malagasy misy mamosavy zany, maninona misy an'izao fa tsy toe-tsaina malagasy zany. Ary raha tena mpandala fomban-drazana apetrako tsara, mpandala fomban-drazana fa tsy hoe mahay fomban-drazana. Raha tena mpandala fomban-drazana ny olona anankiray de tsy misaina kely akory an'izany hoe andatsaka ain'olombelona zany fa ny fahalalana zany hoe lay connaissance na lay fahalalàn'lay olona mahakasika ny fahaizany ray aman-dreny tany aloha no lasa ampiasaina amorehana na amonoana olona de lasa ohatrany hoe ny mpandala fomban-drazana no voaloto ao anatin'izay zavatra zay. Petraka mazava tsara fa ny fomban-drazana dia natao hitadiavana fahasoavana sy fanambinana amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny rariny, ny hitsiny ary marina. Zay zavatra zay tsy azo sarahana. Ka raha ohatra misy olona milaza fa mpandala fomban-drazana nefa mandatsaka ny olona mamosavy dia tsy mpandala fomban-drazana reny olo reny fa mahay manana fahalalana nentin-drazana de ampiasaina andatsahana ain'olona. Mety hoe mifangaro fitaoko hoe fahazahoantsika zay zavatra zay fa lay fototra hijoroan'ny fomban-drazana mihitsy lay sotoavina malagasy mihitsy no mandala ny rariny, ny marina, ny hitsiny ary mitsinjo ny aina. Zany hoe raha olona mpandala fomban-drazana zany ka tena milaza fa mpandala fomban-drazana dia tokony ireo zavatra ireo no mifehy anazy, mandala ny rariny izy, mandala ny marina ary mandiaraka ny hitsiny de fanampin'izay mitsinjo aina. Fa raha ohatra izy milaza fa mpanao fomban-drazana nefa mamosavy nefa mamono olona dia tsy mpandala fomban-drazana velively zany satria tsy ao amin'ny intsony lay sotoavina malagasy, lay kolotsaina nampijoroany ray aman-drenitsika anazy, nampijoroany ray aman-dreny zany fomban-drazana zany fa
misy roka izy satria mahay manana fahalalana ohatra ahafahana mamorika, manana fahalalana ahafahana mandatsaka ny olona. La izy moa tsy nina fangaro zany am'izao fotoana zao ny hoe rehefa misy vono olona na misy olona tsita de hoe natao sorona. Malagasy mbola tsy nanao soron'olombelona zany. Misy tsara mihitsy ny tantarany Trinifolo alina izay nanaiko atao sorona ho fananganana ny lapa teo Manjakamiadana, saingy tsy hoe natao sorona izy fa notatahana ny kely fotsiny ny sofiny ary nalasaka teo am'izany toerana zany ny rahany. Zany hoe tsy hain'olombelona ny natao sorona fa izy no nanolotra ny tenany de ilay finiavany nampijoro an'izay zavatra zay no zava-dehibe. Fa raha lafa fomban-drazana de tsy azo atao mihitsiny mandatsaka aina na misy rahan'olona ao anatin'izay tontolo fomban-drazana izay. Le izy mantsy ezahana voizina hoentina hanaratsiana ny fomban-drazana le tranga misy ankehitriny de mazava tsara ny tenin'ny mpanao fomban-drazana rehetrarehetra. Ny fomban-drazana tsy entina anaovana ratsy olona na inona lazainy fa ny fomban-drazana dia natao hikatsahana sy hitadiavana ny maso sy ny tsara. Farany faindray andro fianana fanantenantsika hitsahatra ao anaty izao tebotebo izao vono zao. Manam-pinoana malagasy ary ny mpandana fomban-drazana dia anisany manao hataka makasika an'ireny zavatra ireny satria ataontsika hoe voaloto ny tontolon'ny fomban-drazana raha efa resahana zay zavatra zay. Ao anatin'izay zavatra zay ihany koa dia manana didy ihany koa ny mpandala fomban-drazana satria mba nomen'Andriamanitra fahasoavana, men'Andriamanitra fahafahana mitaraina eo anatreny ny mpandala fomban-drazana dia anisan'ny tondrany mpandala fomban-drazana taha na fitarainana teo anatren'Andriamanitra ny fahaverezan'ny taranaka malagasy, fahafatesan'ny malagasy ray tandrazana amitsika. Malahelo ny tena ary nanaovana taha zany zavatra zany nandritra ny alasaty be. Taty aoriana koa mbola misy ny fombafomba isan-karazany izay natao mba hanampiana an'ireny olona reny. Efa misy moa zany ny fifampizarana eny amin'ny tambazotra reny izay rahany rehetrarehetra raha mbola malagasy izy ka misy raha malagasy ao anatiny manao zay zavatra zay mba hampimpo atsika amin'ny fiarovana ny taranakitsika rehetrarehetra. Mety hoe tsy zanaka akaiky le izy, mety hoe tsy havana akaiky le izy fa marary ny aina amin'ny mampandala fomban-drazana ny tena satria misy malagasy raha amin'ny tena izay ataon'ny olona tsinitsiny viravirain'ny olona alatsaky ny olona aina no fitadiavana tombotsoa. Mety ho fahefana io, mety voly kanefa zany zavatra zany tsy mahasoa atsika raha mbola malagasy koa tsika. Ary ny olona manao an'ireny de mihevitra fa ahita tombotsoa an'izany zavatra zany fa ozona zany ary amin'ny fomban-drazana malagasy dia otafady tsy misy alafaditra ny fandatsahana iny olona. Samy matadidy ny oam-pitenena ny tany alohatsika manao hoe mpamosavy am'levona amoron-dalana matatesa valikitsaka. Zany hoe tsy misy fifonana mihitsy ny azo atao raha vao mandatsaka ain'olona ianao. Zay izy ny fomban-drazana. Dikan'izay zavatra zay ho an'ny mpandala fomban-drazana dia manameloka ary tena hoe mametsiny an'ireny olona reny satria tsy navita aina tsika, tsy navita ain'olombelona tsika fa n'Andriamanitra rery ihany ny aina. Tsy mananjoy tsika hanala an'izany ain'olombelona izany fa kosa napetraka amin'ny fomban-drazana mba hifampitsonjovana ary tahina zany aina izany satria hoy ny malagasy fa iny ny vola ara-mangatadiavana fa ny aina ara-mangatahina. Izany hoe nanana kolotsaina ny malagasy izay nolovaina tamin'ny razambentsika tany aloha hifampitsinjo. Eny ka na misy olona tsy fantatsika raha eny an-dalana eny maratra na ny ara-pahavoazana tsy n'olona lala akory ny antony hanampitsika anazy fa lay fanahy mahagasy atsika dia manolo tena satsika manampy n'ireny olona ireny. Kolotsaina gasy zany, fanahy gasy zany fa tsy ndramontsika tamin'ny vahiny akory na hoe vokatry ny lalàna dia natao fa zay le sotoavana